hanesorana an'i Madagasikara anatin'ny lavaka mangitsokitsoky ny fahantrana. Vaindohan-draharaha amin'izany ny fampiharana ny tany tan-dalàna. Ny ezahana izany izao dia mampanjaka ny lalàna ary lalàna ihany. Na iza na iza tompon'andraikitra natomboka aminay dia tsisy tompon'andraikitra intsony hoe tokony andraikitra ambony hoe taloha dia hoe eo amin'ny haute cour de justice no tsaraina. Zay no namoaka ny avis milaza fa raha mampiasa ny fahefana mihoatra ny voalazan'ny lalàna sy ny lalampanorenana dia tsy any amin'ny haute cour de justice fa any amin'ny tribonaly tsotra ordinaire no andehanana. Nahatonga ny hetsi-bahoaka ny herinaratra tsizarizary sy ny olana eo amin'ny fitsinjarana ny rano. Hita ny fototry ny olana, efa misy ny vokatra mivaingana ary hotohizana izany hoy ny Praiminisitra. Voalohany aloha famenoana rano ny ary Andekaleka satria manana turbine telo tsika izay tokony manome any amin'ny 105 megawatt zany amin'ny amin'ny filana amin'ny RIA zany. Fampivelarana ireo le hoe herinaratra azo avy amin'ny avy amin'ny masoandro efa napetraka ireo dia misy groupe électrogène vidian'ny fanjakana hanampiana ny Jirama. Tsara petraka fa ezaka manokan'ny filohan'ny fanavaozana. Nisy ohatran'ny somary fifande fifandresen-dahatra henjakenjana miaraka amin'ireo fournisseur na amin'ny manana groupe électrogène amin'ny Jirama na hoe IPP. Misy orinasa iray zany mametraka dix megawatt amin'ny Jirama zany. Dia izao le anatin'ilay izy hoe na zéro na deux na six na huit na dix dia dix vidina dix mega ny aloha aminy. Dia efa miezaka amin'izany izay hanova rafitra. Zavatra anankiray isan'ny nitsipihana ihany koa raha ho any amin'ny Praiminisitra izany dia nanipika io manko izany tena mampisinda mampisinda ny ahiahy sy ny rahona ao anatin'ilay hoe an'inona ity manoloana an'ireo fitakiana maro samihafa hoe asoro ny Praiminisitra sy ny sisa sy ny sisa. Praiminisitra aloha izany dia nanipika mazava omaly fa tsy tsy ho mpifaninana izy amin'ireo fifidianana samihafa izay mety hitranga. Efa niresaka an'iny izy fa mbola namafisiny ilay izy. Namafisiny omaly. Izany hoe tsy ho kandida izy amin'ny filoham-pirenena, tsy ho kandida izy amin'ny fifidianana solombavambahoaka. Izay ny ben'ny tanàna mazava loatra izany. Politika moa izany politika ihany e. Eh, mety androany izy mety miteny an'izany fa tsy haiko hoe izay fivoaran-draharaha eo antsefatsefany eo fa zava-dehibe koa ny hanipihany an'izay aloha satria dia tazomina amin'ny teniny izy ary inona fa tenin-dehilahy izany dia hifantoka tanteraka ao anatin'ny zavatra iraka nankinina aminy dia ny amin'ilay hoe fanatanterahana ny politika ankapobean'ny fanjakana izany. Tsara ihany ny manipika an'iny aloha ry Toky Rafalimanana satria ireny mantsy anisan'ny mampitonga an'ilay adihevitra hifandrirotra be hoe Misy rehefa eo amin'ilay toerana dia hoe izany le fahefana moa izany ny manao an'ilay hoe raha manitatra eo e. Satria sady tranga tokoa ny tany aloha ny ohatr'izany hoe Praiminisitra. Praiminisitra lasa lasa mpifaninana amin'ny filoham-pirenena avy eo. Efa nisy izany. Tao anatin'ireny fotoana ireny anisan'izany ry ry Monja Roindefo. Anisan'izany ry Kambana governemanta, ry Paul Rabary, tsy maninona manonona an'izany satria ry Solanirasina taty amin'ny faraparany taty, dia izay nandalondalo tao Mahazoarivo tao dia tratratratran'ny virus ity, virus izay le hoe andao e, mandeha no mandeha, dia ity izany an, dia nanipika mazava izy ny amin'ny hoe. Hoe mission roa taona hoe tena hoe ho an'ny firenena aloha raha ny firesany an, ary efa na hoe dimy amby, satria ny praiminisitra 65 taona afakomaly. Tamin'ny fahatelon'ny volana desambra dia zaho izy efa 65 taona, efa ny anahy no avy efa any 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 aorianako sa any alohako ny firesahany teo a, tsy mieritreritra an'izany hoe ndeha raha ilay firesany a, hoe ty amin'ny lafiny teknika zany hoe tena hoe hanao an'ilay mission ao anatin'ny roa taona ho an'ny firenena. Fotoana tsy miova ny fandrindrana sy fandaharana ny fandaharantsika dia fotoana andraisana ihany koa ny antso avy any aminao amin'ny alalan'ireo laharan-tariby maro samihafa. Dia malalaka ny fanehoan-kevitra dia ao anatin'ny fifanajana tanteraka toy ny fanaovantsika hatramin'izay. Hampita vaovao ianao, hanakiana ianao, hitondra porofo ianao eo, hitondra fanamarihana ianao, hitondra soso-kevitra ianao. Fotoanan'izany izao. Ao anatin'ilay hoe fanavaozana izany satria izany no vanim-potoana iainantsika io a! Raha efa misy antso vonona ao dia tsy azo ampiandrasana ela ianao fa tonga dia raisinay am-pitiavana be ao anatin'ilay fandaharantsika. Ry Toky Rafalimanana, miverina an-tsekoly aloha ny mpianatra manomboka amin'ity androany ity ny ampahany satria ny sasany mbola mety rahampitso, ny sasany mbola amin'ny alarobia dia efa mampahery an'izy ireo ao anatin'izao ataontsika hoe roa volana manaraka iainana izao indray. Any an-tsekoly. Ho raisina aloha ity antso ity, ho raisina am-pitiavana ianao, tolorana ny arahaba ihany koa. Mirahaba anao Zokolahy dia mirahaba anao tratry ny taona, mirahaba antsika rehetra nomeny tombon'andro. Iny moa ny isan-taona fa ny isan'andro sy ny isan-tsegondra dia tsy voavidy vola. Zay zany mila tratrantsika mihitsy hoe valeur be ny ameny antsika cadeau fotsiny io donc tsy tokony hatahotra zany tsika raha manaiky azy sy miankina aminy. Dia ny anah mba zaraiko an, isaky ny faran'ny taona dia mirary taona sambatra ohatr'izao manana ny efa niteneniko teto fa raha ohatra hoa tsika mahita hoe hevitra hafa mahasambatra firenena ankoatra ny misafidy an'ilay mpahary ho Andriamanitry ny firenentsika safidy izany, tsika izao mbola tsy misafidy fa eo anelanelany. Epal hita. Iny aloha mbola ho elaela vao resy lahatra ny olona fa mandra-patokan'izay dia ampiasaina izay teny tsara rehetra ao anaty boky teny fiainana, baiboly io, nisy tsy nahalala, nisy niresaka tamiko dia inona ilay boky teny fiainana, baiboly, io boky io efa nanandrana an'io aho dia sambatra ny firenena izay manana azy, dia ny anah no mba hoentiko amin'izay fanovana, tsara ilay fanovana raha ohatra hoentina amin'ny tsara an, ohatra izao hoe. Aleo tsy asiantsika mihaino intsony ze mpitondra eo, asorina zany, iny nefa tenerana ihany, aleo tso-drano no omena an'ze fitondrana eo fa tsy asiana mihaino izy na manao voady satria aleo tsy mivoady zay mivoady tsy mahatanteraka hozy ny boky teny fiainana, ary aza adino fa mbola mitombina foana le Goliata be ny adversaire ty, ze henoina rehetra eo na ny filohan'ny fanavaozana na ny praiminisitra neny de miteny daholo fa mbola tsy afaka banque mondiale tsy miteny. Tsy ampoizam-petsika nefa te hianidina. Dikan'izay miankina amin'le hery. Dia rehefa avy misafidy tsika dia izy no manao izay fahagagana tsy hay izay ataony fa hahita fahagagana tsika zany fa ny safidy dia antsika ihany. Zay fa dia mirary soa fa dia mihaino indray aloha fa dia misaotra betsaka zoky lahy isany. Ndao ary. Eo amin'le safidy hatrany teo mba tsarako mba hakana kely ihany ry Toky Rafalamana satria eo amin'ny lafiny ara-toekarena dia nitondra fanazavana. Ary mety namaly an'ireo le hoe fa maninona tsy tapahana ny tati-poitra ny frantsay, mbola hiakin-doha foana avy eo ireo mpamatsy vola mahazatra sy ny sisa Ny praiminisitra dia isan'ny nitondra fanazavana teknika kokoa mikasika an'iny antonantony iny noho ny mbola maha-parefo ny toekarentsika sy ny isika sy ny sisa ny resaka ara-bola dia mbola tsy afaka aloha hoe tsy afaka hoe hetihetim-po dia hoe Tsy afaka hoe atao hoe kantsanana na kopisoa. Raisitsika aloha ity raisy ity dia ho hita eo ny tohiny. Miarahaba e! Allô. Manao ahoana e? Eh miarahaba tratry ny taona zalahy. Salama e, mirary soa. Ya. Dia samy tratry ny taona manaraka zay. Ny tolona natao aho dia niady tamin'ny kolikoly. Tena mahatsiravina be mihitsy ny mahazo an'ny vahoaka madinika anaovan'ireo délégué ireo azy any ambanivohitra any. Tena kara-panondro ve rangaha andoavana 30 alina? Rehefa tsy manam-bola ianao dia lazain-dry zalahy tsy misy ny carte. Ohatra ao Ambohivato sy Andrainanakirabe dia mijaly mihitsy ny vahoaka amin'ny mpanova karatra, indrindra izany mikarakara bokin'omby izany. Tany ambanivohitra tany ary dia be dia be ny olona mitaraina. Ka amin'izao fanavaozana izao dia tokony ho mailo mihitsy izao fanjakana izao satria ny tolona natao teny an-kianja ange dia nialana amin'izany kolikoly mahatsiravina izany e. Ka mampitandrina, za zany dia mampitandrina mihitsy fa tany ambanimbanivohitra tany aloha dia nahazo renseignement maro dia maro mihitsy fa mitaraina dolidoly ny vahoaka any Ambohibary Sambaina Antsirabe faharoa fa tena mahatsiravina hozy ny mahazo anay vahoaka madinika anaovan'le délégué azy eto fa mba manaova tatitra any ianao ka raha mampitandrina zany an'le délégué ao Ambohibary Sambaina ao fa Izaho mihitsy nitarika ny vahoaka any Vary grevy ary tena tsy ho hamela moramora raha izany zavatra fitaraina avoaka izany no mitohy fa mampalahelo. Fa dia ny tolona natao aty izay ilay lala dia izao rangahy mbola ny tolona noho ny tsy fitiavanay ny kolikoly sy ny fanjakana tsy tan-dalàna fa dia mampalahelo ny mahazo an'ilay zavatra fa dia efa atsipy amin'izao radio izao aloha izany teny izany mba mampitandrina fa raha mbola tsy Hiady mihitsy ny hatramin'ny farany. Ie. Eny ary, izany izao isan'ny ataontsika hoe anjara biriky hoentin'ny olom-pirenena ao anatin'ilay izy hoe milaza. Inoantsika fa misy porofo izany satria ny vola aloa dia tokony hisy taratasy mazava sy ny lalana alehany ao anatin'ilay izy. Faharoa, De tafita amin'izany koa satria manana solombavambahoaka anakiroa ilay Antsirabe faharoa de mino fa tafita izany. Efa eto ihany koa moa izany satria ity efa mivantana ity de mahazo an'le 3 alina sy 3 hetsy ve zany olona zany zao ry Toky Rafalimanana? Mbola mahazo prime ve zany olona zany? Samy mandao raha ity antso ity. Rabe, tapaka izy. Efa tonga eto ihany koa ny ny vahinintsika, tonga soa Tonga soa aloha sady tratra ny taona. Mba mijery an'ilay fampandrosoana koa ianao anatin'ilay ilay embouteillage aloha fa dia tonga soa sady miarahaba anao nahatratra ny taona, ianao ihany koa no vahiny voalohany eto amin'ity fandaharantsika ity amin'ity taona 2026 ity dia fankasitrahana feno ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Dia faly miarahaba anareo mirahalahy, dia miarahaba ny teknisianina, faly miarahaba ny mpihaino nahatratra ny taona 2026. Mba ho taom-pahombiazana havitan'ny tsirairay izay tsara indrindra amin'ny faniriany ity taona vaovao ity. Ignace Randriamamizafy, izay no vahinintsika mivantana io, izy dia géographe, olona manam-pahaizana izany ary docteur en géographie izany mazava loatra. Izy ihany koa moa izany dia efa mpikambana teo anivon'ny Congrès Tetezamita tamin'ny fotoan'andro ary dia manao politika ihany koa ny lehilahy. Aleo tonga dia ataoko terre à terre ity ry Ignace Randriamamizafy satria rehefa mahita an'ilay zavatra misy zao ny ainanao avy any amin'ny misy anao bara-pahatonga aty amin'ny studio zao dia eo zany le resahana. Inona no inona no zavatra azonao resahana zany manoloana an'ilay izy hoe tena mila fanavaozana sy fanavoahana mihitsy ity zavatra ity fa tsy mety raha zao no mitohy. Ee tena zay mihitsy ny anombohako azy a, za any Ivato no mipetraka, miala any Ivato amin'ny enina maraina io a, zao amin'ny valo sy sasany zao vao tonga eto Soarano. Soanierana. Soanierana, tena henjana be le embouteillage a, ary voatery aho naka taxi moto tery 67 hectares. Ny olana de tsotra e, tsika zany tsy manana esprit de créativité mihitsy, tsy manana hoe ity le zavatra de ahoana ny hamoronana. Mba hamahana an'io aloha. Io zany ny lalana ananantsika, io lalana io a. Feno a ny taxi moto ohatra anisan'ny hoe vahaolana ny ialana am'le famakiana zany. De mahita aho zao hoe amin'iny lalana boulevard Ratsimandrava iny a, sens anankiroa iny, ny iray makaty de ny iray miverina makany a, double sens zany le izy, fa ny sens anankiray mahazaka tomobile milahatra anankiroa. De le izy inona kay ny manakana raha asiana tsipika fotsy? Ombina moto eo afovoany, azo atao tsara ilay izy raha fijeriko androany hoe maka eo amin'ny iray metatra sy sasany eo zany eo afovoany, atao tsipika fotsy de mikisaka makany amin'ny siny andaniny roa zany ny fiara rehetra rehetra, tsy mahazo manitsaka an'iny izy, afaka ho azy ange le le moto rehetra rehetra e, fa le tomobile tena mifanakaiky kely izy Satria sady mba mitsiritsirika mandeha ve le olo de raha vao tsy mba mivoakavoaka kely ny loha de tsy mba Misy koa ange misy tena ohatran'ny hoe tsy fanajana ara-tsitoetra. Ein, de tsy asa ny ara-tsitoetra ho araka ny lazaina teo, de tsitsina ao anatiny ao koa ilay moto retraretra nefa efa fitaterana. Fa nisy koloa zany zao ry Ignace Randriamamizafy hoe itsika ve zany an, amin'ny tanàn-dehibe mantsy fahita ihany any amin'ny toerana samihafa any ivelany any ohatra hoe misy le hoe covoiturage, zany hoe Tsy voatery hitondra ny tomobiliny tsirairay daholo ny olona fa mitambatambatra zany de mba tsy mibosesika be a, de misy koa mampiasa ny fiara iombonana rehefa fotoana fiasana fa tsy satria zay koa manko no hitahita ihany ao anatin'le izy a, hita ihany hoe tena samy mitondra ny fiarany daholo ny retraretra any de sa Eh de de zay anakiray zay a, Tsika manana olana amin'ny parking eto. anisan'ny resahako tamin'ilay taxi moto nitondra anah ko hoe Fony vao nanafatra an'ilay bus be ireny ny fanjakana tamin'i Rajoelina dia izao ny fanontaniako hoe ho ampiasainy an'inona ary izany io satria ny fanjakana tsy afaka manao transport hoe an'ny fanjakana mihitsy iny an, dia izay ampiasainy an'inona izany io, nisy fotoana nahita nalefan'ny olona tamin'ny facebook video mihitsy ilay izy dia ny sasany image misy an'ireo car be dia be toa efa aman-jato eny Iavoloha dia atao inona izany ireo e, dia izany no antsoin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Omeo an'ireo ny ministera tsirairay de terena mihitsy ny mpiasan'ny ministera même directeur tsy mahazo mitondra ary manena ny fandaniam-panjakana ange zany satria any amin'ny ministera ange manomboka amin'ny chef de service miakatra ange manana tomobile enton'ny fanjakana ein enton'ny fanjakana io carburant an'io e fa maninona raha ampiasaina io ohatran'ny any Rwanda ange tsisy mahazo mitondra voiture de fonction zany même même ministra ange nisy fotoana nalefa ny bus e mihena be zany fandanian'ny fanjakana raha Any ampiasaina Finlande mandeha bisikileta hatramin'ny praiminisitra. Ie, mihena ny fandanian'ny fanjakana, e tany Frantsa fa nisy ramatoa mihitsy nandeha bisikileta ka. Satria sady miaro ny tontolo iainana amin'ny resaka pollution et cetera et cetera. Mihena be ny fandanian'ny fanjakana amin'ny resaka carburant aloha ry zay. Avy eo misy miala ny partie an'io embouteillage io sa be loatra le tomobile mi-circule eto an-tanàna eto satria tsika eny hoa tsy mbola manana lalana ankoatran'io. Resahako le ranamana androany hoe Mandika an'io eo amin'ny sampanana 67 atsimo sy mitsofoka aty Andavamamba iny a, de tratran'ny embouteillage be eo zay mirahalahy de hoy za hoe ohatran'ny tony ange de tsotra e. Tsy le hoe hanao fly over neritreretin'ingahy Andry Nirina Rajoelina eny Anosizato satria niresahanay hoe fa inona marina ilay aty Anosizato tamin'ny faran'ny taona iny. Tsy ireny satria ireny a voatery mandrobaka tranon'olona ianao, iza ny indemniser ny tran'olona robahanao any fa itony ingahy ohatr'izao hoe ohatran'ny karazana tetezana miakatra kely eo amin'ny cent mètres fotsiny ny ilany ary de mitsofoka ato ambanin'ilay ohatran'ny tetezana iny ny ilany, tonga de afaka ange io e! Zany hoe zany raha ny avy any 67 avy any avy any avaratra zany mandeha mianatsimo satria iny a tonga de mahitsy mandeha aty Andavamamba aty, iny zany akarinao miakatra fotsiny hoe eo amin'ny pont-na cent mètres hoa, miakatra fotsiny iny de ao ambony de milatsaka izy atsy ambany atsy de misy malalaka eo azony tsofohiny ze ilany andeha andeha satria reo tsy afaka tsy afaka hivily andeha ary ambadika ery enao fa mivily makany Ampasika zany ny azonao aleha de iny zany misy misy axe azony iviliana makany Tena tonga de mety ange tena le izy e. tena hoe mamaha amin'ny ampahany ve amin'izany resaka resahanao zany le hoe aparitaka amin'ireo commune manodidina sy any amin'ny faritra any ireo biraom-panjakana, ministera, tsy haiko ino, mety mahavaha amin'ny ampahany ao anatin'izany ve le izy? Satria mivangongo eto Antananarivo renivohitra kosa aloha ireo an. Raha ohatra ka hanao an'izany tsika dia tsy maintsy manao création-na capital vaovao mihitsy. Manao manao tanàna hafa mihitsy zany. Zany hoe zany hoe mety ihany le le hoe tanàna masoandro iny mety ihany. Ah, tsy mety ka. Tsy mety indray Tsy ilay izy. mety iny satria iny a création-na quartier, quartier iny. Quartier saika nataony tetsy amin'ny tanimbarin'i Anosimanjaka. Quartier ireny satria anatin'Antananarivo ihany ange iny e. Ny création-na capitale rehetra rehetra ange ka miala lavitra be mihitsy e. Zany hoe tsy mbola nisy n'inon'inona mihitsy tao ohatry Brasilia io. Renivohitr'i Brésil io a, ngamba 40 taona lasa namorona, fa tany tsisy n'inon'inona ange tao e, tena tany tsisy n'inon'inona tao Atiala sy ny namany a, de nataony daholo ny plan rehetra rehetra hoe ity sy ity a, de noforoniny hatramin'ny hoe ary iny cité ny mpiasa sy ny sisa, de vitany iny zay vao nafindra ny tany le izy, itsika zany raha te hamorona de mila manao capital vao hoe afindranareo any le ministera, eh de andana ry tampony tapoketsariko. Any malalaka be, de afindrao any le izy fa tsy hoe afindranao etsy Ameritetosika io a, de le olona aty Antananarivo mipetraka, ianao Tsy anefa mivaha ny olona fa mikisaka fotsiny. de vao maika mi-créer problème be satria zao afindranao Fa ny letsy Ameritetosika ny ministera, ianao anefa tsy mamorona akory hoe train urbain na na autoroute mandeha makany, de andeha inona zany le olona ko. Tamin'ny andron'i Ravalomanana ange saika mihindra an'io aéroport international Ivato Antananarivo Mamono fa tsy azony natao izay raha tsy raha tsy asiana aloha train urbain de asiana métro miaraka amina autoroute mandeha makany fa le olona zany tonga eny Arivomamo andeha aty Antananarivo de andeha inona izy rehefa avy eo ho atory an-dalana any i zavatra ohatr'izany zany anisan'ny problème be tsika anie tena teneniko mihitsy anie ny olana eto amintsika de tsotra fijeriko azy de tsotra zay am- zay nianatra tany amin'ny géographie mahafantatra an'izany hoe tsy azonao atao hoa ny manao analyse-na zavatra anankiray ity raha tsy fantatrao aloha ny tantaran'io sy ny zavatra momba an'io tany aloha tany de izy tonga eo io a de anaovanao ny description an'io hoe ity izy ity a ohatr'izao izy eto de rehefa avy eo ianao a mijery hoe de raha io zany izy de maninona zany izy Ka miresaka an'izany tantara izany ianao zany zao. fa isika.